Tantarako Mada. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao izao ny tantara mitondra ny lohateny hoe. Tsikombakomba. Nosoratan'i Harivololona. Holalaovin'i Rakoto, Faly, Yoly, miaraka amin'i Herilanto sy ny Ony. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Ity aho volan-dRakoto, ity aho ny andran'Isy ihany. Ity an an. Zay de lany le vola. Reto sisa. An? Lany ahoana kosa raha zay a? Raha zao izy ity koa ohatry ny tsy lazain-javatra. Tapitra. Lany hatrany am-bilany hoy ny fitenin'ny ankizy. Ny vary, ny menaka, ny charbon sy ny sisa nefa tsy misy tokotaniny. Ny siramamy, ny kafe, ny laoka ihinanam-bary izany moa dia tsy ao anaty kaonty intsony e. Dia mba ahoana aho zany raha zay a? Hum? Dia ahoana fa zay no iziko? Maty marika ilay vola fisotroan-dronono raisinao ankeo e! Tena tsy. Tapitra tsy misy ho raisina fa nandalo teo an-tanana fotsiny dia zay no vita. Hum. Sao dia mba tsy rariny intsony kosa izany ka. Marina. Tsy rariny ahoana e? Io ny kaonty, avereno raha tsy matoky ahy ianao. Ka dia ahoana izany e? Za anefa mba jereo ange ny kiraroko e! Efa tsy paraky intsony no angatahan'ny nedala fa tsy fantatra e! Ohatry ny tsy mikiraro akory ny tongotra ao anatiny. Misy inona azo atao anefa e? Ny kalsônako an, ny kapakapa fitenako, ny satroko tsy misy azo jerena intsony mihitsy e! Amin'ny volana ambony indray izany heverina fa raha amin'ity volana ity kosa tsy misy hevitra e! Fa hono ara zay a! Angaha tsy azo ahena ny fandaniana ato an-trano ato e? Hum? Inona indray no ahena e? Ka. Ny vary vidintsika hatramin'izay aza ange Razozy iray kitapo e! Efa nahena ho tapa-kitapo izany taty aoriana. Hitanao tsara angamba fa tsy tapitra akory ny volana dia efa dia efa mitrosa etsy, mitrosa eroa. Hitanao tsara angamba fa tsy tapitra akory ny volana dia efa mitrosa ery, mitrosa ery. Izany izany. Mahafoy andro ny sahala amin'izany raha izay an! Ka izao, rehefa tsy azo ahena kosa ara ny zavatra vidiana dia ny vavan'ny mpihinana no analao eh! Za indray Razozy. Eh eh ka izany ka! Efa fantatro fa tsy maintsy ho tonga amin'izany ny resaka. Ka rehefa fantatrao dieny mialoha fa tsy maintsy ho tonga amin'izany ny resaka dia tokony mitady hevitra tsy hahatongavana amin'izany intsony mihitsy ianao eh! Izao no izy Razozy a! Raha ireo zanaky ny havako ireo no mampalahelo anao an, dia hilaza amin-dry zareo aho hiala tsy misy hatak'andro ato amintsika. Izay mihitsy. Eh! Avelao ho tafian'ny dahalo eto isika e! Humm! Fa mba manana inona hono ity Razay ka matahotra ny ho tafian'ny dahalo e? Manana inona? Ny dahalo ange Razozy tsy mifidy izay asiana e! Izay azony ataony mitondra faisana e! Tch! Dahalo adaladala angaha izany ko! Ny dahalo tsy mamantana tany foana ohatry ny havandra ririnina ramatoa ty a! Matoa izy tonga ao aminao dia misy izay tadiaviny ao izay. Hoy ianao? Ka misy inona anefa ato aminao e? Hum! Vola ambata sa fanaka lafo vidy sa kojakoja maro samihafa azo avadika ho vola? Taina koa na tain'omby atao zezika aza ange tsy voavidintsika raha zay e! Ka hitonantonana aty amintsika ny dahalo? Hum-ts! Mahay mandaha-tena ianao satria maika ny handehanan'ny zanaky ny havako. Hum! Lazaiko anao anefa fa hanenina ianao raha mandroaka an'ireo a! Eh eh! Za ange raha zay zao ilay antsoina hoe mitatatra ao an-drain'ilay zafy e! Amin'izay tsy mba olona iray na roa fa dimy be zao no indray mitambesatra ato amintsika. Tsy mahagaga raha tafiditra anaty fahasahiranana tsika e! Eny hoa e! Ka izany. Kanefa tsarovy fa hanadina anao izany teninao izany indray andro any a! Hum, raha adinina amin'ny marina ramatoa ty mampaninona ahy izany a! Saro-tiavina toa ohatran'ny landy moka ianao ity ka! Tiana vao misaritaka. Tsy hikody, tsy hikala, ka ny olona tonga hanala fahanginana azy indray no anaovana antsonjay. Izay tsy tia be mpamosavy rangahy ty a! Eh eh, be tsy andraofana ohatry ny tanam-poza ramatoa ty a! Aa, ela be izany raha izay fa omeo aty aloha ireny vola ireny hikarakarana vatana. Tsy hiasa maina ohatry ny mpandevina alika eto foana aho akory mandavan-taonako eh! Nankaiza ny ankizy e? Lasa nivoaka any e. Aleo koa ho any e! Nareo roalahy efa eto ihany. Misy resaka tiako atao aminareo mantsy e. Miresaka momba ny inona ry nenitoa? Momba ny fiarahantsika monina ato ihany fa tsy inona re e! Ee, dia maninona hono ny fiarahantsika monina e? Momba ny famatsiana ara-tsakafontsika isam-bolana no misy olana rankizy a! Ka mba miangavy anareo aho mba hanome tanana amin'ity volana ity. Nenitoa a! Hitanao ihany fa zahay ange tsy mbola miasa e! Ka misy inona azonay atao moa? Zany mihitsy e! Na zay koa ny aza ange mba mahatsiaro menatra mandavatony e! Mitambesatra aminareo mivady eto foana. Raha misy ny atao, tsy misy olana izany. Iza moa no tokony hifanampy fa tsy isika samy isika ihany e! Fa amin'izao fotoana izao hoa, hum, alohalika ny ranombary e! Tsy misy na voam-bary iray aza ato an-trano. Fa ahoana? Fa tsy vao omaly ve i Dadatoa Razozy no naka fisotroan-dronono e? Vao omaly tokoa, kanefa tsy nanome izy na ariary aza e! Isaorana ny ao ambony fa mba voaloa daholo aloha ny trosan'olona e! Hum! Dada indray izany adin'i Dadatoa izany e! Ka za aza tankina sahala ny sosoa ny tampon-dranoko. Tsy azony fandaminana mihitsy izy fa dia nalainy taty an-tanako ny vola sisa ambiny nandoavana ny trosan'olona e! Nefa ataony inona moa vola e? Olona sady tsy misotro izy, tsy mifoka. Izay kafe sy kanokanona madinika tsy andaniany firy akory. Ka nividy kiraro izy, caleçon, satroka sy kapakapa fitena eto an-tanàna e! Hay ve e! Ka izany ange no tadiavako vonjy any aminareo e! Tsy misy atoko na ato an-trano na voam-bary iray aza! Voaray izany nenitoa a! Hitady hevitra aloha izany izay e! Hono hoa! Angaha moa raha vao avy rainareo tsy mahatonga vola ho anareo isam-bolana? Ee, mahatonga tokoa izy ka! Kanefa fantatrao ihany fa i Dada tsy dia hoe manam-bola be tahaky ny inona ka hanana fahefana handefa vola be ho anay. Saram-pianarana sy saran-dalana ho entina mianatra ihany no fandefany anay isam-bolana dia izay ko. Dia tsy misy ve any aminareo na dia hividianana fotsimbary amin'ny kapoaka hohanintsika anio atoandro fotsiny? Raha nisy ry Nenitoa tsy niandry anao hiteny mihitsy izay a! Honerako tsy ho ela ange ny anareo e! Na ny maharian'izany feo anao izany fotsiny aza dia efa mahaory ny foko. Eny ary e! Atao ahoana rehefa tsy misy e? Afaka handao danitra ho aiza e? Hum! Tena nahavanon-doza le Rajosefa a! Vatran'i lery no mijery fotsiny. Avelao handeha amin'izany e! Raha milaza azy ho mahay izy, ny aty koa tsy ambaka an'izany. Reny izany ilay kapa fitena sy satroka novidiana? Reny no nahafarany mijery antsika fotsiny ko. Nefa ange jereo e! Na mivoaka izy na miditra tsy mitsahatra fa mitsako ihany. Mazava ange izany e! Tsika mihitsy no tiany ahilika, tsy tiany ho mekanina intsony. Humm! Rariny ihany raha nandainga tamin'ny Ntaolo ialahy. Tsy fantatra intsony mantsy izay paikan'izy mivady amin'izao. Fa rehefa nieritreritra tokoa ny ahy ity dia hoe nahoana moa raha mandray anjara amin'ny lany ato an-trano amin'izay tsika e? Hum? Misakafo. V'elah ve adala e? Inona no maha adala amin'izany e? Ny rariny sy ny hitsiny dia ny manome izay sahaza antsika roalahy tsika. Isika anie olona mihinan-kanina e! Mandrehitra jiro, mampiasa courant sy ny sisa. Aa aza miditra amin'izany mihitsy a! Adidintsika ange izany letia e! Na tsy hanome ny tena totalim-bidiny izay lanintsika aza isika, mba manome ny ampahany ihany. Zao fotsiny no teniko amin'lah ry Alex a! Efa be ny lanin'i Razozy sy Razaika ka tsy misy vary fito venty omeko azy tsony! Mazava? Tsy azoko. Hum, tena tsy mazava mihitsy ka. Mba fantatr'elah moa ny tantaran'ity trano ity sy ny tantaran'ny any ambony avaratra? Nahoana moa lesy no tsy fantatro a? Efa nolazain-dRabainina fa tokony ho samy manana trano iray avy izy mianadahy. Kanefa ahoana? Tsy lasan-dRazozy sy Razay daholo ny trano roa? Ka tsy hoe novidian'izy mivady tamin'ny ray aman-drenintsika ny teny ambony avaratra, hum? Nividiany ahoana e? Izany e! Tsy nisy nividiany izany fa noho ny hafetsen'ireo dia hainy ny nanodikodina ny anjaran'ny hafa ho azy. Ah, maninona tsara hoe lty? Izao no ataovy ao anatin'ny sain'lah ry Alex a! Matoa dada miziriziry tsy mamela antsika hanampy an'ireo dia misy antony izany. Ny efa lasany aza mbola ho alaina ka inona indray no omena azy eo? Hay ve lesy izany ny fandihany e! Hum. Gaga ihany tokoa aloha an! Mahatsiaro menatra mihitsy aza amintsika toa tsy mba mifampizara amin-dry zareo fa toa mamantam-bonona fotsiny. Hitako mantsy fa ny ankizy miara-mipetraka amintsika ato toa mahatolotolotra ihany. Elah no milaza an'izany, reo koa aza mikidaona ohatrantsika ihany ko. Misy antony matoa ry zareo manao an'izany e. Aa ze ifanarahany ihany tsy idirantsika lty a! Ny momba antsika ihany no fantatro. Rehefa mieritreritra ny ataon'izy mivady ireo aho dia miakatra ny hatezerako. Mila hitroatra mihitsy. Milamina elah e! Ny diavolako lava ny kilalao mbola ho ela. Hifankahita isika raha samy mbola eto. Zany mihitsy lesy e! Ary dia atao amin'ny fanaovana azy rehefa miseho ho be vinany a! Tsy azoko. Inona no mahatezitra anareo roalahy tamin'ny tenin'i Nenitoa anareo? Tsy dia izany tenin'i Nenitoa izany loatra no mahatezitra anay fa ny fihetsik'izy mivady e! Nareo izany mahazo antoka fa politika nentin'izy mivady haniliana anareo ireny e? Izany mihitsy ry Mino a! Hay ve? Aiza no dia hoe tsy nanome vola hividianan-kanina mihitsy dadatoa Razozy? Izy mivady anefa na miditra na mivoaka dia mitsamotsamona tsy misy farany. Izao kosa anefa. Hoe ahoana? Tsoriko aminareo fa tsy manome tsiny azy aho. Shh! Ianao koa izany ko! Ohatry ny mandreraka be izany ny miresaka aminao an! Tsy manao afa-tsy milaza ny hevitro ange izaho e! Nitantara tamiko ny zava-nitranga teo aminareo roa tonta nareo roalahy, izay no itenenako. Ka raha avy dia nitsotra taminay nge ry zareo fa tsy mahazaka anay dia tsy olana mihitsy izany e! Tsy miol. Fa izy moa miolikolika, manao vazaha mody miady. Iny no tena mahasorena ange e! Olona binaika be, tsotra be, sahala amin'ny tsinaim-balala ve hanana an'izany toe-tsaina izany e? Ah! Tsotra be sady bonaika? Ie! Tsy mahafantatra ny atao hoe razozy sy razay tokoa ny ianao e! Tsy mpivadivady foana ireo raha tsy mitovy toe-tsaina. Tsy fantatro aloha e! Tsara fanahy sady tsotra ny nahafantarako an-dry zareo hatramin'izay. Izany e? Inona? Ireny angamba no antsoina hoe tsinaim-balala e! Tsy fantatro aloha na tsy nain'inona na tsy nain'inona fahitanao azy fa zay mahafantatra tsara fa ireo mihitsy no fototry ny fahantranay mianakavy e! Izany no azahoanay antoka fa politika daholo ny an'ireo. Fantany mantsy ny nataony. Ohatran'ny manenjika azy any angamba ny feon'ny fieritreretany raha mbola hitakitaky vola aminay dia aleony manao toeran-tsy zaka. Gaga indray amin'izany lazainareo izany e! Ka zao e! Tadidinao moa ry Menosoa le trano nasainy nandehanantsika indray mandeha ery? Hay le trano ery ambony avaratra, le nanirahan'i nenitoa anareo antsika? Indrindra e! Raha tokony ho izy ange ka anay io trano io e! Izany hoe tokony anjaran'i dadanay. Mpianadahy mantsy ry zareo dia nozaraina mazava fa ity misy azy mivady ity no anjaran'i Nenitoa Razay ary ny eny ambony avaratra kosa anjaran'i Dada. Ka inona no tsy hipetrahanareo any fa toa misisika ato amin'izy mivady ato nareo ka. Sao heverinao fa fidiny ho anay ary izao e! Ny hafetsen'ireo no mampahantra anay mianakavy ange izay no lazaiko taminao teo e! Nahodikodina ny resaka dia lasan'izy mivady hatramin'ny hafa dia izao ny fiafarany. Tsy nampoiziko. Hay ve izany e? Mazava aminao angamba ny antony tsy mahafaly anay ry Mino a! Eny e, mazava amiko fa na izany na tsy izany tsy tokony hiditra amin'ny adiny lehibe nareo zanaka e! Raha ny rariny sintsiny aza tokony handray anjara amin'izay lany ato nareo. Izy? Tokony hanaja an-dry zareo koa. Manaja azy ahoana e? Izany e! Izy angamba manaja anay? Adidinareo izany hoa! Na tsy tianareo aza izy, hajao mba hahafantaran'ny olona fa zaza hendry sady mendrika nareo. Izy? Manao lolompo koa valaha loatra ianao Razozy a! Hatramin'izao ve dia tsy mbola afaka ihany ny alahelonao amin'ny hoe tsy mba mandray anjara amin'izay vola hividianan-kanina ato an-trano ireo ankizy ireo? Rehefa miova izy ramatoa ity dia mba miova a! Ka mandra-paharoviana ary hono ity ianao no hijery voamason-jaza tahaka izao e? Voamason-jaza inona? Ary zaza ahoana koa ireo e? Olona efa mahalala vehivavy ireo dia mbola ho zaza? Amin'izay tsy vitan'ny efa tsy manome na vary venty aza ry lay tsotraka fa mbola mitondra olon-kafa hihinana ny hany kelin'ny tena ihany. Kely inona intsony no haniny ato aminao e? Tsy manome na vary iray sotro ho an'ireo ankizy ireo intsony ange isika izao e! Ny ampoule tao amin'izy ireo lahy aza moa nesorinao. Notakizinao ao amin'ny haizinao ilay ankizy. Shh! Raha mampalahelo anao izany a, dia asaivo mandoa hofan-jiro izy. Ary mbola ho takiako aza ny hofan-trano a! Hein! Tena manao fony tsy miteraka marina ianao. Tsy fantatrao ny atao hoe fitiavan-janaka. Ary ny mahagaga ahy, i Alex sy Jao ihany no nataonao mitondra faisana. Iretsy telo sisa moa dia tsy sahanao natao inona. Nefa moa ireny efa lasa noho ny halozanao ihany ko. Eh, ka na lasa aza izy hitomaniana sa hisaonana e? Andray! Ireny koa ange Razay mba nahafantatra ny tokony nataony ihany fa tsy ohatran'ireto akory e! Ehe. Ny toetra tsy zaka nataonao no nampitsoaka azy telo mianadahy e! Eh, eh, manita-dresaka ianao e! Teny ierana teo imasoimaso teo anefa no nilazan'izy telo mianadahy fa lavitra ety amintsika ka tsy maharaka amin'ny famonjena lera ry zareo, zany! Ala olana ny azy e! Ankizy misaina ireny! Tsy hilaza aminao mihitsy izy fa tsy tamana noho ny toetra ratsinao. Eh, ka ze tsy tamana mahazo mandeha ramatoa ty a! Tsy mahavita tena ange ianao Razozy e! Raha ho kitrakitrainao lava eto izy roalahy ireo, hitsoaka matanjaka ireo ny farany a! Izay tsy tamana hoa mahazo mandeha, tsy henonao ve izany e? Dia ho hitanao tsara fa tsy hisy mpilanja na ny fatinao aza. Maty irery tsy misy mpamonjy ato an-trano ato ianao. Fa ianao aiza? Hanaraka ny zanaky ny havanao koa fa fa tsy tamana a! Rehefa anovanao toera-tsy zaka isan'andro eto ve aho tsy vaky bao tahaky ny. Rehefa anaovanao toera-tsy zaka isan'andro eto ve aho tsy vaky bao koa ny farany? Fa izaho moa maninona anao e? Sao mba ny fitiavanao ny zanak'anadahinao kosa no hanamelohanao ahy tsy ho meloka eto an? Hono hoa Razozy, ny adinareo sy Ravoavy ireny foana ve no tsy mbola afaka ao an-tsainao ka tsy hampisokatra ny fonao amin'ny zanany? He, fantatrao ny adinay sy ny anadahinao tamin'ireny fotoana ireny Razay a! Ka ho gaga ve ianao raha toa ka tsy tia vovoka amin'izay momba azy intsony mihitsy aho e? Tsy adinoko ireny e! Tsy adinoko mihitsy ny adinareo, saiky nifamono nisy maty velona mihitsy aza. Hein! Raha ny foko no napariko, matiko ny anadahinao. He! Saingy tsy tiako ny mikasi-tanana. Tsy fomba fiadin-dRazozy koa izany e! Hein! Fa ny andolom-po sy ny mody tsy miady, nefa ny kibay akelika ihany ny fomba fiadin-dRazozy io! Eh! Za koa ange tsy hahazo rariny aminao na rahoviana na rahoviana e! Na efa hitsahan'ny ilo eo ambanin'ny masonao eo aza angamba ny tendako a! Mbola izaho ihany no meloka aminao. Iza koa nanao an'izany fa ianao koa o! Aa. Mahabe resaka koa izany fa izao ihany no teniko aminao Razay a! Asaivo averin-dRavoavy anadahinao fotsiny ny volako an! Dia milamina tsika. Tsy misy idirako izany e! Izay fanarahanareo. Hay, ka ianao fatra-piaro azy ko! Ohatry ny tsy tsaroanao fa mba narary ahy ny volabeko noraisiny. Raha olon-kafa ange no nanaovany an'ny toetra sahala amin'ireny ramatoa ity ka nidanadana ho azy ny varavaran'ny fonja e! Eh! Aiza ve ka, ny trano aho efa namidiny tamin'ny olon-kafa ihany koa, nefa mbola nakany vola be tamiko. Ka tsy efa nibaboka taminao kosa ve izy fa diso e? Eh! Ka nampiverina ny vola nosolokiany angaha izany aminao e? An? Ny anao koa ange ka ny vola foana, vola ihany e! Tsy mba miteny mihitsy ny fihavanana sy ny fifankatiavana izany aminao. Matokia. Za angaha moa misy dikany aminao fa tsy ny anadahinao ihany e? Raha nizara hena-maso tamiko izy, nitandro fihavanana, tsy nanao an'ireny nataony ireny, Sa ve hoy nareo hoe ny Zoda tsy mba havana? Ka izany no nahasahiana namitapitaka ohatran'ireny hein? Tena ohatran'ny tena tsy reveko any ny kôzin'le Minsoa an'lah teo e. Izy kosa moa maninona fa tsy nilaza ny heviny fotsiny e? Fa nisy nangataka ny heviny ve teo e? Ka tsika kosa ange lesy no niresaka taminy e! Nampahafantatra azy ny zava-mitranga ato an-trano. Dia mba niresaka izy. Ka ohatran'ny tsy mahafantatra ny olantsika koa elah tiako. Toa fatra-piaro an'iny sipan'lah iny foana. Tsy hoe faly miaro azy fotsiny kosa aho aloha fa diso elah. Fa rehefa mieritreritra sy mandinika tsara dia mahatsapa fa marina ny tenin'i Mintsoa. Tokony handray anjara amin'izay lany amin'ny sakafo hanintsika ato an-trano tsika. He, vendrana mihitsy elah ty. Ka jereo fotsiny ange aloha ny faty antokitsika e. Hatramin'ny tsy hinanantsika tao an-trano, zary tsika raha manana coca paosy. Lany amin'ny hihinankinanam-poana ety amin'ny sisiny ety ny vola. Avelao aloha handeha amin'izao rangahy fa aza mitomany hena lasa mpamaky eo a. Ka mba jereo ange e! Ohatrinona moa no lanintsika nefa tsy voky akory tsika? Ohatran'ny tsy nihinan-kanina. Aoka aloha handeha amin'izao hoa fa nareo koa mba mianatra miafy le ty a! O ry Jao a! Mandra-pahoviana hein? Sa rehefa taolam-potsiny sisa miranirany amin'lahy dia zay ialahy vao taitra? Tsika ange tsy maintsy hoe hanaraka ny hevitr'ialahy sy ny akaman'lahy ihany fa aoka aloha handeha amin'izao dia hita eo ny mouvement an-dry zareo e! Mouvement mouvement inona e hein? Ahafantarana le ty raha toa ka tsika mihitsy no tsy tiany na tsika tsy manome vola no mahasorena azy a! Hono aly ty. Mahoana ty? Sao mba diso fihaino kosa ary ialahy fa tsy marina koa ireny resaka nolazain'lah tamiko ireny. Tsy marina ahoana e? Ka raha ny feoko reko ange le ty ka i Rabainina no be vinany e! Efa namidiny tamin'olon-kafa hono ny trano eny ambony avaratra nefa nakany vola ihany koa ny dadatoa Razozy. Iza nilaza tamin'lah an'izany? Hein! Hitan'lah? Ndre mandeha zay zay sy Minosoa an! Nirahin'i Nenitoa Razay nanatitra taratasy amin'ireo olona nividy ny trano eny ambony avaratra ireo. Rehefa avy namaky an'ilay taratasy ilay rangahy dia natolony an'ilay ramatoa vadiny. Dia maninona? Ka tapahan'ny lasady ange ny teniko e! Novakian'ilay ramatoa ilay taratasy ary rehefa avy namaky izy dia nipotsa-molotra. Ka misy idiran-dRabainina sy Dadatoa Razozy ve ny taratasy naterinareo sy Minosoa teny ambony avaratra e? Asa, izay aloha tsy fantatro an! Ny nahagaga ahy fotsiny dia ny fihetsik'ilay ramatoa. Indrindra moa fa ny fihetsik'i Nenitoa Razay. Nanadihady ahy rehefa tafaverina avy any. Nanadihady ahoana e? Tahaky ny inona ity ny fanontaniany e? Iza hono no nandray ny taratasy e, nanao ahoana hono ny fihetsiky ry zareo sy ny sisa. Tsy hitako izay idiran'izany amin'ny adin-dRabainina sy Dadatoa Razozoka. Ny ahy koa. Tsoriko amin'lah fa tsy tombatombana ivelany sahala amin'izany no nahafantarako ny marina a! Dada mihitsy no nilaza tamiko ny nataon-dry dadatoa Razaozy. Hay ve? Karapilo ange Razaozy e! Sao dia tsy fantatr'elah ary izany? Ka zao ary e! Ahoana? Raha marina kosa ara fa lasan-dry zareo ny trano eny ambony avaratra, nahoana no tsy makeny mihitsy izy na indray maraina aza? Tsy mbola nary azy niresaka ny momba an'io kosa aloha e! Zany no nilazako fa olona fatsory ireo e! Mody tsy miteniteny izy a! Elah ihany aza ange no nilaza fa nampanateriny taratasy teny elah sy Minosoa e! Tsy mba mampieritreritra an'lah ve izany? Hum, zao aloha no teneniko an'lah ry Jao a! Tsy mandresy lahatra mihitsy ny tenin'lah! Na nampieritreritra aza ny fihetsik'ilay ramatoa tsy mifanaraka amin'ny resak'elah mihitsy e! Elah koa ve moa mahagaga e! Satria mantsy mirona any amin'ny hevitr'i Minosoa dia rafitra koa elah manaraka azy. Ah, tsy izany kosa aloha no marina. Ny marina marina ihany. Ny marina marina ihany? Iza no milaza amin'lah fa marina ny ataon'ireo? Ho hitanareo tsara moa e! Andao ariko! Na iny Minosoa iny aza ange reko tsara ny fanakianany ataon'izy mivady amin'iny e! Adala nareo reto ka! Nahoana izay no lazainao fa adala e? Tsy aleo ve rankizy mandray anjara amin'izay lany ato an-trano dia misakafo ara-dalàna? Mba jereo ange ireto zavatra nandanianareo vola e! Ireo ve hahavoky? Aa, aleonay ry nenitoa sosoa ara-ketsaketsa toy izay hanim-pitoloha rano romoromo a! Marina ny teninao e! Saingy tsy mbola nisy nanisy romoromo tamin'izay nohaninareo tao aminay kosa angamba an! Tsy efa romoromo ve ireny mitranga ireny ry nenitoa? Latsa-makanina mihitsy aza e! Tsy nisy nandatsa-makanina kosa ry Jao a! Mahamenatra ange ry nenitoa ny voateny hamankanina e! Sady mahazao izany fa tsy mba mody nofo. Hafa dia hafa mihitsy ange ny fandraisanareo ny teniko izany e! Eny e! Aleo dia atao hoe diso fandray ny teninao izany izay e! Kanefa kosa. Dieny tsy mbola tonga amin'izay nolazaiko teo ny resaka dia aoka andeha amin'izao ny fiainanay aloha. Tsy mety izany rankizy a! Olona nalefa hianatra koa ange nareo ka sao tsy mba hahavita fianarana raha tapa-kibo sy fotsy tsinay e! Ka zao no azonay atao ry ry nenitoa a! Tsy mety hoa zao, tsy mahasoa anareo, ka raha samy hiala vola ihany tsy aleo ve atambatra amin'ny anay e! Raha ny fahitanay ny fihetsik'i dadatoa Razozy dia izay mihitsy no tsy azoazony e! Za mantsy mahatsapa fa tsy mitsiky aminay mihitsy izy rfa moto davo foana. Efa fomban-dRazozy re zany e! Sady za koa re jerena fa tsy ny famotomotoran-dRazozy e! Hum. Zay koa nge ry nenitoa tsy manam-bola be akory fa. Angaha tsy vola zao nividiananareo an'itony ka! Jereo ange reto izy e! Paty, sardine, mofo dipaina, atody, menaka sy ny sisa Raha vary sy laoka zao ny vola nividiananareo antreo a, voky mitinatinaky nareo roalahy. Mahavoky anay ihany io ka. Eritrereto ihany na izany aza e! Hafa ihany anie ny mihinam-bary e! Raha izay vary iray vilia koa amiko tsy mba olana ka! Vary iray vilia tsy olana? Izay no lazainy e! Kanefa tsy le vary iray vilia ihany ve no mitondra gidragidra toa ohatran'io? Mba jereo nge ny filondolondon'le dadatoa Razozy hatramin'ny niverenantsika nisakafo niaraka tamin-dry zareo e! Za mba gagako. Amin'izay arahabainy lery tsy mamaly mihitsy. Nefa tsika aza efa mba mandray anjara amin'ny fividianana sakafo fa tsy manoatra ny taloha intsony. Ka elah sy Minosoa an'lah no nisisika tamin'ny hevitra nandray anjara tamin'ny fividianan-kanina tato an-trano io ko! Tsy hitako izay maha samihafa ny nandray sy ny tsy nandray. Kely kosa angamba lesy ny fandraisana anjarantsika ka tsy mahafa-po azy ireo a! Fa inona no tadiaviny e? Omeko azy daholo ny vola alefan-dRabainina. Ohatran'ny mitady ho leo izany lesy ry Jao a! Ah zao e! Andao rangahy hitady toeran-kafa hipetrahana fa toa tena tsy miady intsony ny fiaraha-monina ato amin'ity trano ity a! Inona moa fa tsy izany mihitsy no tadiavin-dRazozy e! Ny tsy hahatamana an'lah ato intsony. Azy kosa anie ny trano e! Tsika tsy afaka hanao trano takatra hibody ny tranon'ny hafa. Izao ihany ny teniko amin'lah lesy Ralex a! Tsy miala ato aho raha tsy miverina amin'i Dada ny trano any ambony avaratra. Tokony ho anjara lovany. Mandra-piveriny amin'i Dada? Gidragidra lava ny fiainana ato, azon'lah ve izany e? Tsy hahita masoandro miratra ialahy ary ho fohy andro tsy fidiny. Ny ela ange mantsy maray roro zao e! Tsy mivaky loha amin'izany aho e! Fa rehefa mitady Razozy omeko ny sahaza azy, na i Nenitoa Razay mody tsara fanahy io aza mahita koa. Humm. Aza miditra amin'izany ry Jao a! Tsy mitondra vahaolana ange izany fa vao mainka ahitan-doza e! Hiady? Hifamaly? Hum! Mety hifampikasi-tanana mihitsy aza. Dia tsara ve izany amin'lahy e? Ah, tsy rarahako rangahy izany a! Tsy efa ady ilaina koa ve ny azy izao e? Na mba efa manao izay azontsika atao aza tsika, vao mainka raha izao zao ohatran'ny romotra be, raha izay tsy fantatra izay tena fikany. Ny ahy dia izao no lazaiko an'lah a! Ny hitako ho fahendrena dia ny miala ato. Aleo misaraka tsy misy maratra ry Jao a! Zay ihany. Ny fihevitr'elah tsy fihevitry ry Alex a! Za tsy miala ato raha tsy miverina amin'i Dada ny anjara lovany hoa! Tsy avelako hanjakan'ireo ny fananan-draiko. Azo atao lesy ny miandry an'izany na tsy mipetraka ato aza tsika a! Ka raha vao midify eto ialahy dia izay no nataony. Ry zareo ireo tsy maintsy poretina sy arahana maso akaiky mihitsy. Tsy moramora ange ny mahazo antsika izao e! Olona tsy misy antony fa mitonantonam-poana aty an-tranon'olona aty no fiheveran-dry zareo antsika. Mba manana ny an'ny tena ihany anefa fa anaovany ampihimamba. Ny tena tompony indray no mangataka atiny. Humm, dia elah zany misy matoky fa marina tsy misy iadian-kevitra ireny lazain'lah ireny e, ha? Fomba ahoana no ilazako amin'lah fa dada mihitsy ange no niresaka tamiko e! Anjarany ny eny ambony avaratra fa nahodin-dRazozy dia lasa ny ambongadiny! Rahoviana ialahy vao resy lahatra fa izany no marina e? Ka tsy izany ny resaka reko e! Na i dada sy nenitoa aza misy feo hafahafa reko momba an-dry zareo. Hoe ahoana? Ah, na ny mamerina azy ara mampiahotra ahy. Resaka mandreraka ry ty a! Tsy azo inoana mihitsy. Raha mahavita an'izany ihany ialahy, maninona no tsy mba miezaka mihaino izay lazaiko mihitsy? Raha manampy ahy ange ialahy amin'ny famerenana ny lovan'i Dada aminy, afaka ny fahasahiranantsika e! O ry Jao a! Ahoana? Dada no tokony miady ny anjarany fa tsy itsika velively. Dada ve hitalina ihany fa malemy e! Tsindrin'ireto mafy mihitsy dia tsy afaka mikofoka. Itsika no tokony mihetsika lesy a! Inona raha zao izay soratra napetraka ao ambony varavarana io a? Hum! Fa angaha raha zay tsy mahay mamaky teny e? Hotely tsy andoavam-bola. Ndray! Ndray! Hay mahay mamaky ihany e! Zao ve tsy fihetsiana ady amin'ny ankizy e? Izay fandraisanao azy tsy fantatro. Izany no hitako fa azo ilazana an'ity tokantrano misy antsika ity amin'izao. Esory tahaky ny tsy te io! Esorina ahoana? Mbola ampiako aza hoe entrée libre, sortie baranahany! He! He, efa misy fahavoazana mihitsy ve ny lohan-dRazozy e? Hum! Ho very ange ianao rehefa tsy azo iaraha-monina fa milaza aminao aho izay e! Olona tsy mahalala fomba, tsy mahay manaja akory ve? Na hanary aza misy antony inona ireo? Inona anefa no tena olanao amin'ireo ankizy ireo e? Zao ramatoa ty a! Tsy vitan'ny mitambesatra fa maha be raharaha fotsiny ato an-trano ato ny anao. Mbola tsy mahalala fomba ihany koa avy eo. Aiza ka mivandravandra ohatry ny anaikitra fotsiny izao. Na izay miarahaba aza ohatry ny tsy hainiko. Dia ze zany ve? Ze zany ahoana ramatoa ty a? Jiolahimboto ohatr'azy koa angamba ka ho refirefesin'ny sahala amin'ireny? Sa ve heveriny fa raha mipetraka ato amin'ny tranonao aho dia olona tsy misy fotony an? Ianao koa manita-dresaka loatra ka mandreraka ka. Maninona moa raha izay raha mba ampifantarina tsara amin'ny havanao ny momba antsika? Maninona? Ny momba antsika inona indray no tianao hampafantarina ny havako e? Tsy efa fantatry zareo akory fa mpivady isika. Angaha izany ihany e? Mpivady ara-dalàna f'efa firy taona lasa izay? Isika tsy mba niteraka fa mitomany io zana-kavana hiara-mipetraka amintsika io. Tsy efa diso fantatry ny olona angamba? He! Zany no mahafetsy sy mahafatsoran-drazay ity a! Mahay manodikodin-dresaka. Mino nefa aho fa azonao tsara ny tiako holazaina e! Hum! Avelao any izany Razaozy fa maha be resaka fotsiny a! Anio angamba mety ho avelako fa amin'ny fotoana manaraka tsy havelako intsony fa mba hiteny amin'izay aho. Toa lasa ohatran'izany indray ny lelako fe manara-pandraitra amin'ny sasany ko. Aa, mba marina anefa moa izany. Mba tsara akia izany kitapon-dry izany ry Ninisoa a! Tian'i Nenitoa ve? Tiako be mihitsy! Izany e! Milamindamina ery raha ireny no entina mi-voyage-ko. Aiza akia mba ho ahy iny a! Dia inona indray no mba hanaka a? Vidiana akia a! Hum, tsy hahita ohatr'itony intsony ako. Sady za koa tsy manam-bola. Aiza no dia hoe tsy manam-bola e! Marina ange izany ry nenitoa e! Ny tena marina aza dia ny zokinay no nitondra an'ity tamin'izy avy nandeha tany an-dafy. Hay! Raha fanomezan'olona izany manahirana. Fa raha indraminao dia tsy maninona ka! Izany ve? Ie! Sady za koa hidina ao anay tanàna ato ho ato ka! Hay! Tena afaka ny fahasahiranako. Tsy mba mirongo an'ireny sakaosy be dia be ireny intsony amin'izay. Angaha moa mirongo entam-be mihitsy ianao rehefa midina any an-tanàna izany ka? Tahaky ny inona? Entina daholo io rehetra rehetra io ka aiza moa no tsy hitondra sakaosy be dia be e? Maharitra ela izany ianao rehefa mandeha any matoa mitondra an'io rehetra io e? Angaha kosa moa dia izany e! Kanonkanona ohatran'ireny hoe mofo kely, voankazo sy izay tsy hita any ambanivohitra rehetra any e! Humm, any ambanivohitra any no tena ahitana raha voankazo no resahana. Ka ilay tanàna atao hoe ambanivohitra tsy ambanivohitra, tsy tanàn-dehibe mihitsy koa anefa e! Hay ve izany e! Ny fianakavianareo izany saika any ny ankabetsahany ô? Humm, tsy ny ankabetsahany fa ny ray aman-drenin'i Joe sy Alexa ihany ka! Hay ve, neveriko fa hoe ny tanànanareo mihitsy. Hoy mantsy ianao teo hoe any an-tanànako. Fomba fiteny iny e! Zary efa tanànan'izy mivady koa ilay tanàna e! Tena mifankatia kosa nareo mianadahy zany a! Matoa ianao mahavatra amin'ny mahavangivangy an-dry zareo sy mivatsy hatramin'ny kanonkanona madinidinika toy ny mofo sy ny voankazo. Zany re no maha-mpihavana e! Tsy ianao sy ny rain'i Alex sy Jao ihany koa ve moa izany no zanaky ny ray aman-dreninareo e? Ary toa varimbariana be hoa nenitoa e! Humm aa tsy dia hoe varimbariana aho akory fa eh eh misaotra mialoha akia amin'ilay kitapon-dry a! Tsy misy fisaorana re ry nenitoa a! Ilazao mialoha fotsiny aho rehefa ilainao ilay izy a! Mba tsy azoko ilay fihetsiky nenitoa an-dry Alex ka! Tsy nahare ny fanontaniako izy sa mody tsy mahare? Day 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 ay day. Razozy a! Maninona ianao? Tena loza izany, loza marina. Inona e? Fa misy inona? Inona no mampisarongotra anao avy ao anaty lamba ao? Tena tsy mbola nisy ohatran'iny mihitsy ramatoa ty a! Nokendain'i Matotoa? Ha? Nataony kenda roroka tao angaha ianao ty no tena, jereo ty izy, tena tsemboka be sahala amin'io mihitsy. Matotoa? Omeo rano mangatsiaka aloha hosotroiko ka, marina. Hisotro rano mangatsiaka amin'ity andro mamirifiry mamanala? Ka tsaroako ho toy ny tsy mivalana ao an-tendako ato mihitsy ange ilay taolana ramatoa Razay e! Taolana? Taolana inona? Ny taolan'ilay hena nohaniko ko. Hum! Efa ho herinandro ange isika izao no tsy nihinan-kena e! Ka taolana inona no tsy mivalana ao amin'ny tendanao? Hein! Sa kosa mihinan-drery tsy mizara ingahy Razozy? Aa! Omeo rano Razay a! Mba omeo rano aho aloha hoa! Mihinan-drery ao ity tsy mahalala maty ka rehefa kenda vao mahatsiaro ahy. Aa! Za tsy haka! Ary aza kipakipaka ny lamba e! Mandehana hoa hakao rano aho mantsy anao. He! Matin'ny nasesiky ny tananao koa ianao ko! Jereo nge ty hatsembohanao e! Mipatrapatraka! Ha! Mbola aiza ny hanjo an'ity? Izao ny vokany rehefa mihinan-drery tsy mizara. Ao Razay a! Aza mba miditra amin'izany ianao e! Aa! Io anaty zinga ao ambony latabatra io misy rano e! Ah! Loza iny! Tsy mbola nisy ohatran'iny hatramin'izay naha olona ny tena marina ko. Hum! Raha ny alaheloko sy ny hatezerako aloha. Eh, maninona? Dia navelako ho fatin'ny tendanao tao ianao. Saingy tsy fo vato ny tena, tsy tia mijery arina tava e! Eh, ianao ange Razay fantatro hatrany amin'ny tsinay maintinao e! Raha ny vava be dia be, mahay miresaka sy mahay mandaha-teny nefa tsy araka izay tsinona ko. Ary ianao? Tsy henatra tsy tahotra fa sahy mihinan-drery eo. Izaho nihinan'inona anefa e? An? Ka inona fotsiny no nahakendanao ao e? Hein! Hein! Inona no nahakendanao saika nahafaty anao sahala amin'ireny izao? Taolana voateliko tao amin'ny nofo ireny nahakenda raha izay fa ianao no dia efa ohatry ny inona ery a! Nofy? Hein! Nofy ve no mampivaloarika anao sahala amin'izao e? Dia tsy mba matoky olona mihitsy itony Razay itony ka! Aiza no heverinao ahitako hena hohanina irery aty am-pandriana aty e? Aiza? Iza no mahalalako? Ianao lozaloza amin'ireo ankizy ireo ka tsy te hizara na dia amiko aza ko. Humm ka tena nofy ratsy ka! Tena nofy ratsy mihitsy! Ahiako fambara loza mihitsy izay raha izay an! Ie! Indrindra ange ny nofy milaza fanasana dia mihinana henakisoa matavy e! Inona fa tsy ny nofiko mihitsy izany! Isika sy ianao no niara-nihinana henakisoa matavy tany amin'ny fanasana! Hum! Nihinana henakisoa matavy tamin'ny fanasana. Tsy dia tsara loatra izany an! Azo lazaina fa fambara loza mihitsy. Zao, hitan'lah zao? Hotely tsy andoavam-bola, tsy efa filana ady ve zao? Filana ady mihitsy izao e! Izany ange no lazako hoe andao hiala eto fa tena efa tsy rariny intsony izao e! Tsoriko amin'lah nefa fa za tsy miala eto raha tsy tanteraka ny teniko. Miverina amin'i Dada ny anjara lovany, ny trano eny ambony avaratra izany. Ô le tia ry Jao a! Tsy miandry an'i Razaka tsy hivalana ve elah amin'izany e? Ny trano ange ka efa lasan'olona e! Hitan'lah tsara angamba ny olona mipetraka ao aminy amin'izao tsika miteny izao ka inona indray? Tsy te hahalala an'izany aho lesy ry Alex a! Ny fantatro dia antsika io trano io, ary na hisy ady sy tolona aza eto a, tsy maintsy tafaverina amin'ny tena tompony io. Asa aloha raha tanteraka elah izany na tsia e! Tsika roalahy rahateo moa samy manana ny heviny momba an'io trano io, ka dia mirary an'lah hahita ny rariny e! Izany hoe raha azoko tsara ny tian'lah ho lazaina dia arian'lah amiko irery ny momba an'io trano io izany? Za aloha tsy mahavita fa tsoriko amin'lah ry Jao a! Tsy te hiady aman'olona amin'ny tsy antony aho. Ka zay mihitsy izany ny vavan'lah! Sady tsy hanampiana no tsy hanalana lesy a! Dia ho hitan'lah tsara ary! Ho tantaraiko amin-dRabainina daholo izany ary asaiko ariny tsy ho isan'ny mpandova intsony lah! Tsy olana lesy izany e! Fa zao kosa ary, raha mitombina kosa ny teniko dia ahoana? Inona no ataoko amin'lah? Mitombina, mitombina, tsy mitombina lesy ny tenin'lah! Tsy olona adala akory Rabainina ka hivarotra ny anjarany! Olona niteraka anie izy e! Na ry zareo mitonatonana any amin'ny toerana tsy fantatra sahala amin'izao aza, moramora aminy angaha izany? Ah, tsy fantatro aloha izay e! Fa za aloha tsy hieritreritra ny resaka elah mihitsy. Sady ny manantena tsy misy koa nge no sarotra fa ny mamoa mora foana. Fa hono a! Tsy mba ren'lah ve izy mivady nitabataba alina ireny? Na ny marenina aza ve tsy hahare ireny horakoraka nataony ireny e? Fa nisy inona ary? Sa hoe nisy tsy salama ny iray tamin-dry zareo? Reo ve? Na maty ao aza ireo ahoako inona? Aza miditra amin'izany kosa re ty ry Jao a! Tsy olon-kafa ange ireo fa havantsika ihany e! Solon'ny ray aman-drenintsika. Eo elah no mody hendry aoko. Tsy manana havana an'ireo aho aloha e! Tsy ho ray aman-dreniko mihitsy koa na hivadika ho tany aza ny lanitra. Raha misy olona tsy tiako eto ambonin'ny tany dia reo ny voalohany, azon'lah zany e! Hum! Be lolompo kosa elah zany e! Zany no izy e! Tsy afeniko koa ny ahy fa arangarangako mihitsy. Hafa elah mpiatsara velatsihy sady tsy manana ny hazon-damosina, tsy mba manana tsangan-kevitra fa mohaka. Zay lazain'i Minsoa an'lah dia eken'lah fa marina. Atao inona fotsiny izao ireny vola ireny? Izany ve razay dia tokony hanontaniana? Be no ilana an'ireto, hitsinjovana amin'ny vody andro merika. He! Tsy Ikoto, tsy Ikala anefa ka hihatra. Maninona izao raha mba ampiasaina izao ireny hividianan-kanina ato an-trano? Ka maninona raha ny volanao no hanampiana hividianan-kanina ato an-trano? Aiza anefa izay volako e! Manana aho hiady aminao lava izao! Za ange razay tsy te hiteny e! Azoko an'eritreritra ny paikanareo sy Ravoavy momba an'io trano eny ambony avaratra io! Paika inona e? Tsy ny lainganareo no tsy tiako fa ny fiheveranareo ahy ho adala fotsiny izao e! Inona ary ity lazainao? Momba ny trano eny ambony avaratra hoa! Sao hovoriko ianareo mianakavy dia avoakako eo ny marina vao hazava aminao ny teniko an! Raha ny momba an'io trano io no tianao holazaina dia tsotra ny teniko. Aferanareo sy Ravoavy izany an! Ka tsy misy idirako. Tsy vitan'ny be marenina sy ny hitsin-dalana fotsiny ange akory iny resaka iny Razay e! Raha avoakako ny marina tsy misy azonao anaovana valy bontana intsony eto an! Razozy a! Maninona ary ianao no manasaro-dresaka e? An? Zavatra efa vita tsy tokony hofohazina intsony an, fongarinao indray. Mitondra inona ho anao izao ny fanaovana an'izany? Ka ny marina rehetra tiako ho fantatry ny be sy ny maro hatramin'izay e! Indrindra fa ireto ankizy ato amintsika ireto. Fantatro ange fa ny rehetra mihevitra hoe lehilahy tsy misy dikany aho e, tsy manana hazon-damosina, manara-behivavy, sy ny sisa Tsy fantatry zareo fa na ity trano anjara lovanao ity aza saika lasan'ny sasany raha tsy novonjeko. Ho inonao anefa izay fiheveran'ny olona e? Izaho vadinao a, mahafantatra ny marina. Tsy izay ve ny zava-dehibe e? Aa, resaka tsy miray lalana izany Razay a! Ny tsy mba ahafantaran'ireo ankizy ireo ny marina koa ve no hamingavingany ahy eto? Raha fantatr'ireo hatrany amin'ny antsipiriany ny tena fandehan'ny resaka, moa tsy mba hanaja ahy ihany koa sisa e? Manam-potoana koa re ny zavatra rehetra e! Ka ela loatra ko! Rehefa tonga ny fotoana mahamety ny filazana amin-dry zareo ny tena zava-misy marina, ataontsika izany. Fa mba omeo amin'ireny vola ireny aloha hividianana laoka tsaratsara fa tena reraky ny anana sy ny menaka isan'andro lafo izao ka. Aa raha mbola mahavita ny anana sy menaka dia avela andeha amin'izany aloha ramatoa Razay a! Tsy hitondra amin'ireny any am-pasana ange ianao e! Aa ka aoka re aloha andeha amin'izao f'efa be ange izay lany izay ramatoa ty e! Mba tsinjovy hoa ny vody andro merika e! Aa or nenitoa, dia zao foana kosa ve anana sy menaka foana isan'andro lava izao? Za aloha tsy miteny intsony e! Efa maintsin'ny anana mihitsy ny tsinaiko. Nefa koa ange mba manome vola fanampiana sakafo ihany izay amin'izao fotoana izao e! Eh! Satriko ve rankizy tsy henako soa isan'andro a! Saingy indrisy e! Saingy indrisy ahoana e? Raha hoe tsy manome toy ny taloha izay dia marina ny anao, fa mankaiza daholo ny vola omenay e? Ka tsy sakafo ihany kosa ange no ilainareo ato an-trano ato ry izy roalahy e! Na vary, na hofan-jiro, vola daholo anie izany e! Na izany kosa ara ry nenitoa a! Maninona koa no tsy asaina hiatohanay daholo mihitsy ny momba anareo rehetra e? Hay! Menatra aho mahare an'izany teninao izany ry Jao a! Nefa ange rankizy ka tsy manome intsony Razozy na ariary aza rehefa mandray fisotroan-dronono e! Fikiriny daholo ny volany. Raha azoko tsara zany ry nenitoa dia ny vola omenay zany no miantoka antsika rehetra ato? Tahaky ny inona anefa ny esoesony amin'ity hotely tsy andoavam-bola ity? Efa ady ilaina ange io soratra napetrany eo ambony varavarana io e! Fa mbola mankina aho aloha! Tsy mbola hetsehan'ny hadalako izy. Aoka re ry Jao a! Aza manao an'izany fa zanaka ange ianao e! Ho vatranao ve ny hanao ratsy an-dRazozy e? Lehilahy lehibe ohatran'ny rainao? Miresaka hoe raiko ianao ka tsaroako e! Ahoana moa ry nenitoa ny momba an'ilay trano eny ambony avaratra io? Ny trano eny ambony avaratra? Hum, tsy mazava amiko ny tianao lazaina a! Inona no tsy mazava aminao amin'izany e? Ka ohatry ny tena. Raha tsy mazava aminao ny fanontaniako dia izao e! Iza marina no tena tompon'io trano eny ambony avaratra io? Ny tena marina aloha an, dia an'i Ravoavy io. Inona koa anefa no mahamaika anareo amin'izany e? Resaky ny olon-dehibe izany, tsy tokony hidiran'ny ankizy. Raha hendry nareo a, izay ahaizanareo atao. Dia tsy mba takatry ny sainao ve ny fangirifirinay amin'ny esoeso ataon'ny vadinao aminay ato amin'ity trano ity? Hum, na an'ny rainay koa aza ve zonay ny mamantatra ny momba ny fanananay e, indrindra eo anatrehan'izao fiaraha-monina tsy vanombanona ato aminareo izao? Izao re no izy rankizy a! Andeha hitsidika kely an-dRavoavy sy Ralena aho aloha. Mampanantena anareo aho fa rehefa tafaverina avy any aho, ho tsara noho izay lasa izay ny fiainantsika. Ory ty ry Joe a! Ary inona no ataon'lah aty an'efitranonay aty an? Ohatry, maninona koa ary nareo raha tsy mijokojoko manaitra ohatran'izany? Ny fanontaniako valian'lah le boka maty ty fa tsy ilaozan'lah mivotirika eo fotsiny a! Fa mba iza moa elah no mianatry ny bevava amiko e? Hein! Za no ataon'lah elah an! Dia maninona ka? Hein! Olona tsy misy dikany sahala amin'lah zao ve? Tsy mendrika haja, tsy mendrika voninahitra, elah sy ny biby no mitovy. Oh letia ry Jao a! Inona tsara hoe ny vavan'lah ry le tsy vanona ity a! Ary toa manopa! Iza no tsy vanona? Za sa elah? Elah no tena tsy vanona. Lehilahy tsy misy fotony. Moramora an! Raha hendry elah tsy mitonatonam-poana sy manara-behivavy, tsy vitan'izany fa mpisoloky. Iza lazain'lah fa mpisoloky ary e? Raha misy ny mpisoloky an, elah no voalohany! Zao no teneniko amin'lah e! Avereno fotsiny ny trano eny ambony avaratra, ny tranon'olona le ty tsy hanaparana ny hatsivanonan'ny toe-tsaina ohatran'ireny a! Rehefa dondrona sy tsy misy saina ny tompony a, tsy maintsy lasan'ny olona ny fananany. Ny raiko izany no lazain'i lahy fa dondrona sy tsy misy saina? Eny letia e, dia haninona lahy an? Mitady ahy loatra ialahy ry Josefa ka hitan'lah tsara ny elah aloha e. Edon'endriny ity. Fa angaha lahy raha mihevitra hoe antitra aho dia ho resin'lah? Mahita lany io. Raha izay dotondro kelin'lah maivana amiko iny. Indray ary aloha raiso e! Hitan'lah amin'izany? Izany letia no tena atao hoe herin-dehilahy a! Mitsangàna letia raha mbola anao a! Kay tena maty aho, tena maty aho marina. Te hanao amiko eo. Mbola aiza anefa nanjo an'lah e? An? Ohatray, toa nilofika tsy nihetsika intsony ity. Maty ve? Ka tsy loza? Aa, tsy maty ka. Mbola miaina tsara. Aleo aloha tsapaina. Ee, mitepo koa ny fony ka. Tena zaza tsy vanona. Efa zao no mahazo an'lah nefa mbola be taimbava ihany. Vitaiko eto ny datin'andron'ity a! Afatotro ataoko tady mody ity. Tapenako aloha ny vavany sao mihikihiky eo. Hitan'lah zao? Zao ny vokany rehefa miseho milay le ty a! Ary ary aoka aloha tadiavina amin'izay ny volany. Fa nankaiza ary ity Razozy no tsy ato an-trano? Adiny iray izay nahatongavako nefa. Tsy fantatra na nankaiza izy na nankaiza. Ny trano anefa navelany balaka fotsiny teto. Ndry, ary toa tonga sahady nenitoa? Ie, tonga sahady aho. Za angaha moa nihevitra ny hijanona maharitra tany amin'ny ray aman-dreninareo e! Hay ve? Ka hono ary nenitoa? Manahoana ry zareo any, salama tsara? Salama tsara ka! Mampamangy hono e! Neny le farofy lava iny ve mba efa nahazo aina? Mahazo aina tsara izy ao izao ka! Mety aminy tsara koa ange ilay toerana misy azy mivady e! Malalaka, ny rivotra madio, sady tsy dia be tabataba e! Marina aloha izany e! Tsara rehefa salama Neny. Mahampiasa ny saiko mihitsy ange izy tsy mba mety mahazo aina iny e! Aza be ahiahy aminy e! Totosao tsara fotsiny ny fianaranareo aty. Fa hono a! Tsy tazatazanao angaha Razozy? Tsy nahatazana azy mihitsy hatry ny marainako. Zany ve? Mahagaga! Ny trano anefa naninona no navelan'i Banaka fotsiny teto? Matoa tsy tazatazana hatry ny naraina izy a! Lasa an-davitra! Fa ahoana koa ny ary izany e? Navelan'i Banaka teto fotsiny ny trano? Za aza mba gaga ko! Mandehana hoe anontanio Jao! Sao mba nahatazatazana an-dRazozy izy? Ka i Jao ange tsy ao e! Fa lasa aiza? Tsy fantatro. Tsy niteniteny izy fa lasa fotsiny. Inona ary ity ataon-dRazozy ity? Ny mahagaga anefa dia zavatra tsy fanaony izao. Fa ahoana ry nenitoa? Nampitondra vola anao nga ry dada? Hum, tsy nampitondra izy ka! Amin'ny diako manaraka hono izy mampitondra ry zareo na asa alefany toy ny fanaony isam-bolana. Izany ve? Aa, aza manahy ianao ry Alex a! Efa nampanantena anareo aho fa hiova ny fiainantsika. Hamory anareo telo mianaka aho mantsy ka holazaiko aminareo daholo ny fototr'ireny tsy fahombiazan'ny fiaraha-monina tato amintsika ireny e! Izany ve ry Nenitoa? Mahafinaritra kosa izany a! Fa tsy dia izany loatra koa nge no antony nanontaniako anao raha nampitondra vola dada na tsia. Fa inona e? Ny ataon'i Jaoka. Ny fihetsiny androany no mahalasa eritreritra ahy. Fa maninona izy? Ka zao ry nenitoa a. Manam-bola izy any. Vola tsy mba kely akory fa feno ange ny portefeuille-ny e. Amin'izay iray alina be dia be. Zany ve? Ka zay no nahatonga ahy nanontany hoe noheveriko fa nampitondra vola ry dada dia nomenao azy. Tsy mbola nahita an'i Jao akory aza ako. Na nampitondra koa aza izy dia ho vola be toy izany ve? Hum. Mampitahotra ahy izany rehetra izany ry Alex a! Mba marina anefa a! Aa, hitady an'i Jao aloha ry nenitoa. Anontaniako izy sao mba nilazan'i dadatoa izay nalehany. Andao ary e! I Alex a! Ity aloha, ity, ity tonga dia ho eto any ny kitapon'i Minosoa. Misaotra indrindra hono hoe. Taiza moa ialahy ry Jao? Ho inona inona na taiza na taiza e! Hafahafa ange izany valin-tenin'lah izany ry Jao e! Hafahafa maninona ka? Ka olona samy ato an-trano ihany ve lesy kanefa ialahy mandeha tsy milaza na ho aiza na ho aiza? Ka rehefa anontaniana dia manao valy boraingina fotsiny ohatran'izany e! Nandeha nirozy tany rehetra tany aho raha izany no tian'lah ho fantatra e! Hay nirozy? Ee, afa-po? Tsy mbola afa-po e! Mbola te hanontany an'lah hoe inona moa ireny vola be dia be tao anaty porte-feuille an'lah ireny a? Vola be dia be inona e? Hitako ange ireny 5000 ariary be dia be tany amin'lah ireny e! Na nafenina sahala amin'inona aza. Taiza no nahitan'lah an'izany? Tato an-trano ankeo maraina e! Nikononkonona ery elah nampirina an'ilay izy. Nanafina ihany koa fa mbola hitako ihany. Dia inona anefa no idiran'lah amin'izany vola any anaty portefeuille-ko izany e? Tsotra lesy ry Jao a! Te hamantatra ze nahazahoan'lah an'ireny fotsiny aho dia zay ihany. Bizina daholo ireny e! Ha! Bizina inona? Aza idirana lalina lesy ny amin'izany a! Nanao bizina aho dia nahazo vola, ataovy ampy an'lah izay fahafantarana an'izay. Eh! Tsy mivoaka eo lah raha tsy mazava ny momba an'izany e! Fa elah moa izany no iza no hiseho be fanontaniana amin'izay ataoko? Raha hendry elah dia izay hahasoa ny fiainan'lah heverina. Handratra ahy elah amin'ny fihetsika tsy ampiheverana ataon'lah io a! Ary aza rohitin'lah ohatran'izany ity kitapo ity fa raha rovitra eo ity manolo elah a! Tsy rarahako e! Miala kendry elah ka! Mbola aiza no anaovako an'lah e! Vao voatosika kely iny dia efa fanina sahady. Inona ity taratasy nipitika avy tany anatin'ilay kitapo ity? Aoka aloha vakiana fa itony no mety mirakitra ny tsiambaratelon-dry Nenitoa Razaisminisoa miseho mifankatia be ireo ko. Fantatro mantsy fa any Minisoa ity kitapo ity dia nindramin'i Nenitoa nentiny tany an-tanàna. Aa, avelao iny. Tsy mahalala fomba mihitsy anie elah ty taratasin'olona ka vakindry. Ampahela ahy ry. Omeo aty ino ah. Ampahela aho ah. Tsy hanosika an'lah intsony aho fa darohako ialahy ny farany a! Ataovy eo ihany ary! Inona hono izany lazainy? Any Ravoavy. Mamangy. Manoratra ity taratasy ity aho fa mety tsy hahandry anao. Nolazain-dRalenina tamiko mantsy fa lasa lavitra ianao ka mety hariva vao tafaverina. Mila miresaka aminao faran'izay haingana aho anefa momba ny trano eny ambony avaratra sy Razozy. Nilaza izy fa tokony hampahafantarina ny olona amin'izay ny marina. Etsy andaniny ny momba azy sy Jao, mila vahaolana faran'izay haingana satria tsy mifanaraka mihitsy izy mianaka. Fantatrao ihany ny toetran'i Razozy, ny toetran'i Jao Bebefohy io koa angamba tsy zoviana aminao. Tapaka anefa ny hevitra fa hovakiko amin'izao ny marina momba azy sy Razozy. Inona tsara? Ny marina momba anay sy Razozy ahoana? Ô letia ry Alex a! Inona izany lazain'ity taratasy ity izany e? Elah anie no mamaky azy io fa tsy za e! Misy resaka tsy mazava lazain'ity taratasy ity lesy a! Ô Rajao a! I Alex a! Avia haingana nareo lahy haingana e! Misy inona ry nenitoa a? Haingana e! Vonjeo! Inona mampiorakoraka anao ao? Vonjeo ry reto a! Vonjeo e! Ra, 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 zo. Oa, oadray marina! Ary tonga dia torany nenitoa Razay. Ao lesy koseho ny tanany fa za hikosoka ny tongony a! Ao! Ilaozan'le ty midonako eo fotsiny. Aiza izany e? Jamba ve elah e? Olona mitsitra eo ambany mason'ilay ve dia tsy ho hitan'lah ny tanany e? Hein? Hay, hay moa, andraso aloha kosehako ary e. Fa inona no mahazo an'le ty a? Hein? Mangovitra mipararetra ohatran'ny olona marary. Ka tsy izany fa fantatro ny mahatorana an'i Nenitoa Razay. Inona e? Nataon'lah inona tany izy ity? Hein? Aha, za anie tsy naninona azy fa i Dadatoa Razozy. Maninona? Ny vonoiko dia torana tsy mahatsiaro tena. Maninona tsara? Nasitriko ary anaty lavakom-barika ary izy dia hitan'i Nenitoa izay ka izany no nahatorana azy io. Inona ary ity izany ataon'lah izany a? Hein? Aiza izany tsy nijanona ialahy raha tsy nikasi-tanana an'i Dadatoa? Naletra loatra tsinona ny toetrany e! Tsy azo ifandaminana rehefa tezitra, manao lolompo koa voalahy. Ka iza izany izao no vonjena e? I Dadatoa sa i Nenitoa? Nenitoa nefa ity tsy mahatsiaro tena mihitsy. Inona re ity e? Vao maika nanampy trotraka ny efa mahazo ny nolazain'ilay taratasy teo. Fa taratasy inona nefa iny e? Tsy afeniko amin'lah ry Joe fa tena tsy tiako ny toetran'lah a! Taratasin'olona tary anaty kitapo tary ve dia nanaovan'lah didin'ny be sandry fotsiny? Ka tsy an'i Minosoa ange lty iny e! Fa an'iza e? Hein? An'i Nenitoa Razay nosoratany ho an'i Dada. Maninona? Taratasy mirakitra ny tsiambaratelon'izy mianadahy mikasika ny trano eny Ambonavaratra. Tsy te hahalala ny momba an'izany aho e! Mino aho mantsy fa matoa misy ny resaka ambadika toy izao dia misy resaka tsy mazava ao. Iny eo ihany aloha fa. Inona? Ity hoe resaka momba anay sy dadatoa Razozy. Ny marina momba anay ahoana no tian'i Nenitoa holazaina tao anatin'ilay taratasy? Ah, ny marina momba anareo nafenina hatramin'izay. Ah, Nenitoa, ah, misaotra an'Andriamanitra. Nody ny sainy, nahatsiaro tena izy. Tsoriko aminareo roalahy nefa fa aleoko maty. Ah, Nenitoa, inona ary ity lazainao e? Ah, aleoko maty rankizy ah. Itambesarana ota be loatra mantsy e. Ah, aza manao an'izany ry nenitoa a! N'inon'inona mitranga eo amin'ny fiainana tsy fomba fiady ny miantso fahafatesana. Tsy maintsy mitraka miady sy mandresy ny ady. Eny e, na izany aza nampitondra fangirifiriana manodidina ahy loatra aho ka mahatsiaro menatra e. Tsy te hijery ny manodidina ahy, tsy te hifanatri-tava. Indrindra aminao ry Jao a! Fa misy inona ry nenitoa a? I Jao aza ange hoe efa tsy mahaleo-po intsony e! Enjehan'ny eritreriny tamin'izany nataony an'i dadatoa izany. An! I Jao? I Jao ve no nahavanon-doza ka nahavatra namono an-dRazozy? Andray, dia nanitrika azy ery amin'ny lavakombarika ery an! Ie, izaho ry nenitoa a! Ay, marina o! Izaho no nentin'ny fo ka tsy nahafehy tena. Andray. Soso. Sosotra loatra tamin'ny toetran'i dadatoa ka novonoiko. Andray marina e. Tsy vitan'izany fa nalaiko koa ny volabeny tao am-bata. Andray marina. Hanafay azy no nieritreretiko fa tsy nieritreritra ny hanisy ratsy azy ka hitondrany takaitra na inona inona hatezerako. Indrisy anefa. Namoizan-dRazozy ny ainy nataonao taminy. Ahoana tsara hoe ry nenitoa? Maty ve dadatoa Razozy? Eny ry anaka isany a. Maty Razozy. Razozy. Dadatoan'i Alex fa rainao kosa ry Jao a. Maninona tsara hoe ry nenitoa? Izy ihany e. Raiko ahoana Razozy e? Angaha tsy dada Ravoavy no raiko niteraka ahy? Tsy anaka. Tsy Ravoavy ny rainao niteraka anao fa Razozy. Loza inona koa ary ity lazainao ity ry nenitoa a! Naninona izany no tsy nolazainao ahy hatramin'izay? Raha tsy nahita an'iny taratasy avy tao anatin'ny kitapo nomen'i Soa iny aho izany tsy nahafantatra ny marina. Ny tena marina, tsy te hampahafantatra anao ny momba izany mihitsy izay e! Efa azoazonao an-tsaina anefa moa ka amin'ny fomba ahoana no hanafenana ny marina indray e? Fa ahoana ry nenitoa a! Fa ahoana e? Jereo ange ny fahavoazana e! Za, zanaka nateraka no namono nandatra-drano raiko. Za, zanaka nateraka no namono nandatsa-drà ny raiko. Mahafinaritra ve izany e? Za oa! Eny e! Misy olona mety ho faly amin'izao aloha e! Tsaroako mantsy ny resaka nataon'i Dada Ravoavy tamiko. Nilaza fa olon-dratsy tsy azo itokisana ny ny raiko niteraka ahy. Mino aho fa misy tsy fitiavany azy manokana matoa izy nahavatra nanao an'ireny. Indrindra raha tokony ny marina momba ahy no lazainy. Resaka hafa mihitsy no nataony. Za ange efa mahana ihany e! Efa nanandrana nampihiratra ny mason'ny lahy, nampahatsiaro mba tsy hiditra lalina amin'ny resaky ny olon-dehibe. Natoky sy nino loatra an'izay nolazain'i Dada anefa ialahy. Izany rehetra izany izao, fototry ny nataon'ilahy tamin'i Dadatoa Razozy daholo fa fantatro. Na tsy hilaza amiko aza nareo dia fantatro ny tianareo holazaina e! Tsy ny momba an'ity trano ity sy ny eny ambony avaratra? Izany indrindra e! Lazain'i Dada Ravoavy fa nofetsen'i Dadatoa Razozy izy. Tsy marina izany e! Ravoavy aza no nametsifetsy an-dRazozy e! Da nilaza any ry Jao, tsy efa nilaza tamin'lah moa? Dada Ravoavy izany no tena fositra raha azoko tsara? Afa-po izany izy izao satria tanteraka ny faniriany e! Nataony izay tsy hitiavako ny raiko niteraka ahy, dia namono nafaty an'io mihitsy aho. Inona loatra no antony e? Hum. Toy izao ny fandehany anaka ka henoy tsara ah. Hum. Nifankatia Razozy sy Ralenina reninareo. Izy sy Ravoavy anefa efa vita raharaha. Izahay sy Razozy kosa teo an-dalam-pikarakarana ny anay. Nitoe-jaza Ralenina. Bevohoka an-dRazozy izany e. Natahotra ny tsy hiteraka Ravoavy ka noraisiny ianao ry Jao a, ary nosoratany tamin'ny anarany. Nivady ihany nefa nareo sy dadatoa Razozy? Ie, nivady ihany izahay fa i Jao kosa tsy nampahafantarinay azy ny maha zanak'i Razozy azy e. Lozanareo ry nenitoa a! Ny tsikombakombanareo no nampidi-doza ahy izany. Ny raiko niteraka ahy. Za ihany no namono sy nandratra azy. Aoka lesy zay ah! Aza manao an'io fa jereo nge ty elah e! Aoka re zay anaka, aoka izay. Aiza izany no antony nampikiry anao nitazona anay na dia efa toy ireny aza ny zava-nitranga? Raha tsy nahita iny taratasy tao anatin'ny kitapon'i Meso iny aho izany dia tsy nieritreritra ny hilaza amiko ny marina koa nareo. Aoka re izay anaka a! Ratsy fanahy nareo ry nenitoa a! Mba jereo ange ny fahavoazako e! Hay nataon'i dadan'i Alex fitaovana nanalany ny alahelony tamin'ny raiko fotsiny aho. Ny tena marina anefa. Izy no tena rangory fototry ny afo. Ok zay lesy ry Jao a, aza manao an'io. Hitolo-tena ho any amin'ny polisy aho. Sazy no sahaza ahy. Sazy faran'izay henjana mendrika ny mpamono olona. Tantara Komada. Renareo teo ilay tantara nitondra ny lohateny hoe. Tsikombakomba. Nosoratan'i Harivololona. Nolalaovin'i Rakoto, Faly, Yoly, miaraka amin'i Herilanto sy ny Ony. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.